Miarahaba antsika vahoaka Malagasy tsy ankanavaka. Ity horonantsary ity dia natao hanampiana antsika Malagasy tsy vaky volo, hitondrana aminao ny fanentanana makasika ny fitondrana, ny fanaovana ny marimarina kokoa, ny arovava izay miaro antsika Malagasy amin'izao andro sarotra izao. Araka izany dia misy vahiny maromaro izay nasaintsika hitafatafa, hiresadresaka ary indrindra fa hanentana antsika Malagasy ny amin'ny tokony hanaovana izany arovava izany amin'ny tokony ho izy ka dia manasa anao avy hatrany ary hiaraka amin'ny vahintsika voalohany. Io zany tonga de tena fanentanana ho antsika raste hoe tena anaovy le cache bouche e, fa io raha vao tandremo sao de hiaka be hoe hiaka be de afangaro amin'ny zavatra hafa le izy, ty zao cache bouche ty fa fa io zany ty zao an tonga de tena cache couille, samy cache ihany reo fa fa ty no izy ty fa Ty le ary ambany. Eto zany de manentana antsika be antitra rehetra rehetra mampiasa anle le gazibozy fa zaho zao tonga voalohany a, sahirana ihany aho satria Tenenin'ilay zafikeliko aho hoe aiza ny gazibozin'i dadabe? Dia hoy izy aho taminy hoe efa manana kozy hoa dadabe fa inona izany? Hay ilay izy izay izany gazibozy, izaho nieritreritra hoe kozibozy ka aloha izany le le kile ty tsy mety le any ambany ty fa Ty le le atao eto tsy afangaro zany kay le le cache-bouche sy le couche-bouche. Zay zany a! Zay tsy mianatra mihitsy zay amin'izao a! De de lozanay milalao fotsiny aty an-trano de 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 Dia ma asan'ny asan'ny zokinay manao manao devoir de maison fa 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 nisy kilalao nataonay zany de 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 nisy ankizy an namanay niteny hoe hoe aiza ny gasybozinao aiza aiza de de nitady zany de tsy hitanay hoe inona zany de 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 nitady zay hoe aiza ny gasybozy aiza ny gasybozy Kay zay nanao gasigasy de nitadiavinay le izy de de hay de hitanay tato kay le gasy botsy fa tsy gasigasy ô! Zo a! Ty gasy bozy ty zany raha vao tsy mipetraka tsara ity de lasa miova ny anarany, lasa raha vao ataonao eo amin'ny loha ty de lasa kasikety, fa eto ihany ny izy satria gasy bozy ny anarany, zay a! Atoroko anareo ny fanamboarana cache-croute. Alaina ny fromage, atsofoka ao anatin'ny mofo. Ampiana an'ity zavatra ity dia vita ny cache-croute. ny olana ry zoky sao dia hanao varavarana na ohatr'izany aloha tonga dia teneniko ety am-boalohany a. Fa tonga dia vitantsika foana io fa aza mihetsika ao an-tanàna fa tonga dia tsika makany dia amboarintsika izy tonga dia mba milamina tsara e. Tonga dia mba jerentsika ny piesy ny inona tonga dia mba mety milay daholo. Fa fa zay mi manao cache bouche koa zay rehefa makany a. Dia zao nefa ny fandehany io ity revy ity a, tonga dia apetakay mihitsy ity. Io zany tonga dia ataony tena ohatran'izao io, zany hoe misarona tsara daholo ny eto. Fa raha vao ataonao ohatran'izao io a, dia lasa parasoka. Ry havana malala, apetaho ny gazibozinao, satria dia azo aina kokoa ianao rehefa any amin'ny toeram-piangonana. Afaka mamalan-kira, afaka miantso mafy, mitabataba, satria tsy menatra ianao, tsy hitan'ny olona hoe ianao ilay miteny. Toy izao ny fametaka ny gazibosy. Fonosana tsara ny orona. Hitanao amin'izao fa na mamalan-kira ary ianao dia tsy ho hitan'ny olona hoe ianao ilay mamalana. Amena! Dia anao foana ny hiaro-tava, atao amin'ny orona sy ny vava, nampalahelo raha io ny tsisy, satria ny tena dia ratsy nify. Amaranantsika azy ary dia fantaro ry vahoaka Malagasy fa ny fanaovanao ny cache bouche, ny fikirakiranao azy ity dia mety ahatafavoaka anao ary izany cache bouche izany dia hivadika cash.